Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Hevena spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly no fantenana toro hampitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto amin'ny pizzeria na le JT. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaramatomboka ary tonga soa ato anatin'ny fotoanan'ny fampalaram-baovao amin'izao takarivan'ny alakamisy faha 12 ny volana aogositra izao. Ireto ny vaovao izay hoarantsika. Hanomboka izao ny fanamboarana ny lalam-pirenena RN5 mampitohy ny Sava sy Diana miainga eo Ambilobe makany Voemara. Mampitarana ny mponina mampiasa ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ny famarotana ny ampahatany tamina olon-tsotra. Nanarika ny lamesa fankalazana ny andro entina atsiarovana ny nampiakaran'ny Masiny Mariany an-danitra ny filoham-pirenena mianakavy Omaly. Tafakatra 30 ny kandida nametraka ny antota taratasy filatsaka kovidiny teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hatramin'ny androany. Efa nisy ny valy ny CPE tany amin'ny faritra sasany. Any ivelany olona mahery ny 70 no niainy tany Kaboul vokatry ny asa fampiroroana. Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny Logité amin'izao alina izao ary manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Ireny vaovao ireny no anisanao rahantsika ao anatin'ny tapany voalohany iaraka amin'ny Gotlibitsika ijery ny zanam-pandarana insolita sy SOS kosa ao anatin'ny tapany faharoa ndao ary iaraka n'olotra aminao ny actu sy ny la une ny tena Koutiri Edouard sy Rina Andriamalala. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Hanomboka izao ny fanamboarana ny lalam-pirenena laharana fahadimy ampahany A na ilay hoe RN5A mampitohy ny faritra Sava sy Diana miainga eo Ambilobe makany Voemara. Itondra fiovana lehibe ho an'ny mponina amin'ny faritra avaratriny nosy ny fahavitany izany ampitambatra indray ny faritra Sava sy Diana izay nosarahany alavirana raha teo izao fototra sagoavana izao fa hampihavanana izay tafiditra anatin'ny fanampy efa napetraky ny filoha Rajaonary Mampianina fa mpanantenana efa nataony anamboarana ny RN5A ary tonga tany an-toerana ny délégation notariana androany ny santatra ny fanombohana ny fanamboarana ity lalana ity. Iraika ambin'ny folo ora no anaovana an'Ambilobe sy Voemara amin'izao fotoana no ny faratsiany lalana indrindra rehefa fahavaratra. Ampandalana izay tena mampitaraina ny mpandeha miazo ny tapany avaratry ny nosy iny. Tsy mbola nisy mpitondra ny kitikity lalana ity na dia ho aza ny tanjaka nanan'ny mponina ny José Ampiarina maro azo trandrahana amin'ny faritry Sava sy Diana. Ny taona 2014 nandraisan'ny fahefana no nametrahan'ny filoha Rajaonary Mampianina fanamby ny amin'ny tsy maintsy hanamboarana ny RN5A lalan'izay natao hanamahivanana ny fotoana very, hanamorana kokoa ny fifandraisana ary indrindra mifanakaikezana kokoa ny faritra Sava amin'ny faritra Diana. Antaonany maro no niandrasan'ny mponina ny fahavitany ity lalana ity.
betsaka ny fampanantenana natao saingy atreto aloha ny filoha Erajao Narimanpianina ihany no nitanany teny nataony hoy ny lola avy amin'ny faritany Antsiranana nisolo teny ireo mponina tonga marobe namotrina ny filoham-pirenena. Anomboka tsy ho ela ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy A alavirana amin'iray fidimapolo-amzato kilometatra no ho voakasika izany. Afaka efa-bolana dia efa tokony hitantaratra ny asa satria katroka avy hatrany amin'ny fampitoviana tantana ireo kisilasily ireo tompon'andraikitra voakasiky ny fanamboarany. Kaomina 40 ao anatin'ny fatradiana no handalovany RN5A mponina mahery telo tapitrisa ihany koa no sitraky ity fotodrafitrasa lehibe napetraky ny filoham-pirenena eto Ambilobe sy Voemary ity. Tsy mora ny fanatanterahana fotodrafitrasa lehibe tahaka izao ny filoham-pirenena saingy nanana fanantenana sy faharetana hatrany ny vahoaka voakasika mivantana tamin'ny faharatsian'ny lalana. Tsy maintsy mbola nojerena ny dingana rehetra atongavana amin'izany ary namaly ny antso tamin'ny fanomezan-tanana ny gouvernement Tasino. Nambaran'ny filoha Ombienimbieny fa tsy mora ny fanarenana ny firenena izay efa niaina tanaty fahantrana nandritra ny taona marobe saingy ao anatin'ny fanarahana ny vinan'ny fisandratana ho an'ny taona 34 no ahafahana mametraka tsikelikely ireo fanovana rehetra ho tombotsoan'ny vahoaka. Taratra izany indrindra ny fanombohan'ity asa goavana ity. Mifanambotra ny vahoaka avy aty avaratry ny nosy ny filoham-pirenena raha nambarany. Fotodrafitrasa fototra maro no efa tafatsangana. Io ihany koa ny fandrosoana ara-toekarena satria isan'ireo mahakasika mivantana ny fiainam-ponina ny fiakaram-bidy hatramin'ny vokatra lavanila tao anatin'ny 4 taona izay. Ny lavanila izay iray amin'ireo fotom-pivelomany mponina. Tsy voatanisa ny asa mivaingana mipaka avy hatrany amin'ny fiainan'ny mponina ankapobeny. Antony lehibe maharesy lahatra ny mponina aty Ambilobe angataka ny firotsahako vidian'ny filoha izany. Nandritra ny lanonana fanamariana ny fanombohan'ny fanamboarana lalam-pirenena fahadimy natao Ambilobe ihany koa no nahatsiarovan'ny filoham-pirenena manokana ny mponina ao amin'ny tanàna Nanaborano Ifasy. Tokatrano tsy latsaky ny 20 no tsy manan-kialofana vokatry ny haitrano trangatany Antoerana. Avy hatrany dia nanolotra fanampiana arabola 20 tapitrisa ariary sy vary 20 taona ho an'ireo fianakaviana tratry ny voina ny filoham-pirenena. Samihafa miangaikitra an'izany. Mbola hoarantsika feno dia feno iny vaovao iny rehefa hatomovana avokoa ny sary rehetra avy tany Ambilobe tany fa nohizantsika ny vaovao dia tsara ihany koa ny mbola mampatsiahy fa maro be ireo fotodrafitrasa fototra izay napetraky ny fitondram-panjakana tao amin'ny faritra Menabe ao amin'ny distriktan'ny Morondava. Fotodrafitrasa izay nentina nanala ny fahasahiranan'ny mponina amin'ny andavanandrom-piainana anisan'izany ny fahavitan'ny Terezina tao Paomaizy nampitaraina ireo mpitantsaha mamintona ireo asa vitan'ny filoha tany an-toerana i Pierre Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala. Fanamby efa napetraky ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmampianina ny ametraka fotodrafitrasa fototra ho an'ny firenena. Efa natombony izany tamin'ireo faritra sasany anisan'izany ny teto amin'ny faritry Menabe toy ny fahavitana hôpitaly fandidina teny amin'ny Belotsiribiny, ny fanomezana rano fisotro madio ny mponina tao amin'ny Andrivazo, ny fahavitan'ny teteza amin'ny Pomay. Ny tenana nahafaly foan'ny vahoaka ao Akilizato dia io fisian'io barazy hydroélectrique io satria sady nanondraka tanimbary bevata tsy mijaly varigna ao zao misakafo no koa tsy nisy tao ndraiky ny jiro dia mazava mangoavagna ao Akilizato ao tsika miteny zao tamin'izao fitondrana zao nazahoany an'izao fa io commune Akilizato hoany commune rurale. Anisany nanala fahasahiranana ireo mpampianatra avy lavitra sy ireo mpikarakara taratasy ihany koa ny fahavitan'ny fitondram-panjakana ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena tamin'ny herintaona. Tena zava-dehibe ho anay ny fahavitany drainy Menabe satria taloha izy zao mbola tary ankodahoda tary ambadibadika ary fa zao izy zao avy dia hita mivantana hoe amorony arabe dia mora hita sady misy planification tsara koa zany dia mora fantatra hoe ato ny idirana rehefa hikarakara taratasy. Tsy toy ny taroa mitambabe izy tamin'ny brony taloha zany. Tena maniry ary tena mangetaheta ny zavatra tsara ohatran'izao fa mampivoatra nyity firenentsika ty.
manamorana zany le asa tokony atao fikarakarana dossier isan-karazany zany tena tsara zany le izy irina hitohy izany tsy mijanona hatreto fa mbola hitony fitsinjovana amponina amin'ny fanavoazana fotodrafitrasa sy fametrahana fotodrafitrasa fototra araky ny voalaza ao amin'ny fisandratana 30 ny ankoatr'izay moa ny mbola ho avy zany dia eo ny hanombohan'ilay tetikasa fanajariana ny tany na ny tohadrano ao vondrove manja io zany sambararata zany barrage hydro agricole zany dia anondraka velaran-tany maherin'ny 2 hectara anoany zay hamatsy ary ampitombo ny famatsim-bokatra aty amin'ny faritry Menabe. Eo ihany koa raha amin'ny tapany atsimo ihany dia nitohizan'ilay fanamboaran-dala hitohizany Tuliara Morondava ilalam-pirenena fasivo zany zay na le route nationale numéro 9 efa natomboka izy io tany Tuliara efa 107 km maherin'ny vita dia iny zany zao nitohy hatraty Mantsa ary hipaka aty Morondava na ao mabo maromarina koa amin'iny taona ho avy na any amin'ny tapatapaky ny 2020 ano any. Fitokanana telo lehibe no ataon'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmanpianina Rapitsoma aty amin'ny distrikany Morondava faritry Menabe anisan'izany ny fahavitan'ny Bureau ny tahirim-bola Mpanjakana. Fa ny taona 17 no efa nahazo famatsim-bola anamboarana ny lalam-pirenena 17 io sy hatrany taolany aro ny fitondrana. Vola izay azon'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmanpianina nandritra ny fandraisantsika anjara tamin'ny fihaonana ny tapon'ny Afrika sy Europe tany Abidjan, Côte d'Ivoire. Efa nanomboka ny volana Jona teo araka izany ny fanantanterahana ny asa. Misy olana nefa izany amin'izao fotoana noho ny fakan'ny orinasa iray any an-toerana ny ampahantany izay voakasiky ny tetikasa. Eo andalam-panamboarana ny lalam-pirenena 17 mampitohy ny distrikany Iosi Betchouk hatrany taolany aro. Ny fitondrana tarihin'ny filoha Hery Rajaonarmanpianina no manatanteraka izany. Miteraka olana goavana ao Betchouk ary lasa vato misy sakana amin'ny fanamboarana izany lalana izany anefa ny namarotana ny ampahantany izay voakasiky ny tetikasa amin'izao fotoana izao. Ny bentana ny Betchouk no ampaingany ny solombambaoka voafidy tao an-toerana ho nanatanteraka izany. Misy promesse ny filoham-pirenena zany hoe amboarina ny tapitana ny Betchouk, amboarina ny lalana mahabo zay misy an'le gendarme matitaharo. Kanefa tsy vita zany zavatra io hoe efa taona izy. Dia nanontany zay hoe fa naninona ty? Re zavatra tenen'ny président de la République ve? Dia roa taona tsy vita izy. Dia nagnaty ady zay. Dia zay rehefa tokoa zany a beta be ny resaka tokony namboarina promessin'ny président fa le olona mifanatanteraka zany tsy nanao ny asa. Napetraka ity solombavambaoka ity eny amin'ny Bianco ny mikasika ity raharaha ity ary eo ampiandrasana ny vali ny tenany. Tsy ahivina moa fa ny fanamboarana ny lalam-pirenena 17 dia tetikasa ny filoham-pirenena ary finiavany manokana. Ny taona 17 nandritra ny fihaonana tapony teo amin'ny Afrika sy Europe tany Abidjan, Côte d'Ivoire no nahazoana ny famatsim-bola tamin'izany. Vola mitetina 5,30 $, avy amin'ny banky européenne ho an'ny famatsim-bola ka ny 10 amin'ny tapitrisa amin'izany dia tsy averina intsony. 470 kilometatra ary no vinavinaina vita amin'izany vola tsy averina izany. Ity dia fotodrafitrasa efa ela no nampitaraina ireo mpandraharaha sy ny mponina any amin'iny lalam-pirenena iny. Fa nanatrika ny lamesa fankalazana ny andro entina atsiarovana ny nampiakarana ny Masina Maria ny an-danitra ny filoham-pirenena mianakavy omaly. Teny Andohalo no nanantanterahana izany fotoana ihany koa izay nanamasinina ny sary masina lehibe any Masina Maria eny Andohalo. Fanadidina. Nanome voninahitra ny lamesa fankalazana ny andro entina atsiarovana ny nampiakarana ny Masina Maria any an-danitra ny filoham-pirenena mianakavy omaly. Teo amin'ny katedraly Immaculée Conception Andohalo no nahitana izany. Tamin'ny fotoana io ihany koa no nanamasinana sy notokanana ny sarivongany Masina Maria. Ity sarivongany Masina Maria ity izay mitototoa amin'ny Antananarivo Ray Manontolo mirefy 13 metatra. Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara
rehefa manaro amin'ny amin'ny izay dia mandeha fotoana maro dia miteny antsoina rahatovaditra rehefa mahita ilay statut keza be iria fianarana ery rosea mba lovina mba isy ny amintsika any Antananarivo toy izay mbola hoavy eo rehefa sakafon'Andriamanitra ay tonga dia izy ay ianareo efa namay rehefa napaha-kevitra izany ahy dia tena ampanitetena no nambolanaitanana tsy toy nakory fa iverina fa zava-dehibe loatra ny azahoana matateraka izany eto amin'ny renivohitry Madagasikara. Ity sarivongana ity dia endrika iseho ny finoana kristianina ary mitany tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Isaorana ianao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anohy ny fotoana isika ao anatin'ny LEJT mangataka ny firotsahako fidina indray sy ny filoha Rajonary Mampianina ny ponina any amin'ny distriktan'ny Morondava anton'izay raha nambaran'izy ireo ny fahavitrihan'ireo foto-drafitrasa izay sy natao tao amin'ny faritra Menabe resy lahatra amponina fa mila tohizana izany araka izao hitaterana ny Pierdina Razavindramanana sy Stéphane Rakotomalala zao. No ireo foto-drafitrasa maro nataon'ny filoham-pirenena Hery Rajonary Mampianina teto amin'ny faritry Menabe dia nanambara ireo mponina fa mila tohizana hatrany izany. Foto-drafitrasa maharitra mantso no napetraky ny fitondram-panjakana teto. Ambeten'ny filoham-pirenena Hery Rajonary Mampianina ary amafisiny hatrany fa tsy totosany asa fampandrosoana raha tsy misy fiara-miasa eo aminy sy ny vahoaka indrindra ireo tanora noho izy ireo avy ny firenena. Resy lahatra ireo tanora fa ny filoha irery ihany no afaka manantanteraka ny etaetan'izy ireo. Efa ela tokoa zay naniry hoe mba manana hoe ireo mpikarakarana zay tanora fa fitondram-panjakana aloha hitako hatreto fa hoe mikarakara resaky mahatanora izy mandeha mitety faritsy izy tena mitenantsika ry tanora rehetra ary miteny koa ray mandray anisany mba ijeritsika ijeran-kaiky ny mpitondra fanjakana mba hanoana anazy mba izy hitana fa mikarakara sady mihetsiketsika dia rehefa tsika koa mihetsiketsika dia hita fa hery mifanampitsika dia mandrava ny sarotsy. Ianary dia mangataka ny président Hery Rajonary Mampianina hirotsaka amin'ny fitanana filoham-pirenena izay ho avy amin'ny novambra mba ahafany manohy ny foto-drafitrasa izay mbola tsy vita ary manohy ny misimisy kokoa amin'izay mbola tokony ho atao. Dia miangavy ny président république mba hanana tsaratsara kokoa ty Morondavana ity. Zahay aloha dia miteny zato isan-jato fa raha hivina zay nieritseretiny fitondrana eo hananika eo ka mitohy fa indrindrandrindra zahay ao mahabo akily zato fa ity Menabe ity raha teo tsy ho teneniko moa fa agnaty koa agnaty magnazava amizay fa ganay akily zato mahabo mbalaimbandy mahazo any Mandabe sy ny tariny igny tsy voatanisy eto dia tena mendrika tohizana mihitsy ary taingavy ara zahay raha amin'ny resaka politika ro tenenina hoe hirotsahany. Marina fa amin'ny talata ho avy izao ny fetra farany ametrahana ny taratasy filatsako vidiana filoham-pirenena andrasana mandra-pahatonga izay daty izay ny fanambarany. Fa kandida iray ihany aloha no nametraka tontan-taratasy teny anivon'ny fitsarana avo momban'ny lalam-panorenana androany. Na izany aza tafakatra 13 ireo kandida nametraka antontan-taratasy ny kandida roa izay nametraka ny antontan-taratasy nomaly 12 aogositra fanadidina eo amin'ny sariny Doda Rajarinjato. Hatramin'ny androany 13 ireo nametraka antontan-taratasy hovidiana ho filoham-pirenena amin'ny fafitony volana novambra izao. Imam Richard Radilof no nanantanteraka izany ho an'ny androany. Izy izay natolotry ny antoko roso an'ny demokrasia sosialy. Ny aloha azy omaly kosa i Jean-Omer Berzik avy amin'ny Antsiky Madagasikara. Nanaraka azy taorin'izay Richard Razafrakotofiringy izay natolotry ny antoko fikambanan'ireo tanora varam-pianarana ho amin'ny hoavin'ny Madagasikara. 5 andro mialohan'ny ifaranan'ny fametrahana antontan-taratasy mbola heverina hitombo ny isan'ireo kandida ametraka ny antontan-taratasiny. Anisan'ny andrasan'ny maro amin'izao fotoan'izao kosa ny fanambarana ilatsan'ny filoham-pirenena Hery Rajonary Mampianina. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana dia efa mivoaka ny valim-panadinana CEPE amin'ireo fohy be mpanadinana sasany.
namoaka ny valim-panadinana ho an'ny androany tao amin'ny centre tambahoaka Rivomamy ny centre tanimbary Maheva Tanàna tao amin'ny faritra Moromamy kosa no maro anisa namoaka ny valim-panadinana raha ny antotanisa navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena fantatra kosa fa ny talata 20 aogositra izao no amerenina ny fanadinana CEPE ho andreo fitoeram-panadinana 2020 tsy natotosa izany marina fa fomba maro no afahana mijery ny valim-panadinana toy ny mijery ny anivon'ny foibe mpanadinana miantso ny laharana raisy enjato ny mijery ny tranokala ny ministera ny fanabeazam-pirenena efa tomombana ary miasa manomboka androany ny tranokala Iguaide Madagasikara tranokala izay natao indrindra ampahafantarana ny Madagasikara amin'izao tontolo izao misy sintona mpandrarahany ivelany no tena andraikitra ity tranokala ity eo ihany koa ny fampahafantarana ireo sehatra maro azo trandrahana eto Madagasikara miora miaro-jatovo sy izoro Andriatsalama mitondra ireo antsary amintsika saika vaovao ratsy na zavatra ratsy no tena nahafantarana izao tontolo izao any Madagasikara hoy ireto manam-pahaizana vahiny ireto rehefa tonga teto Madagasikara nefa izy ireo dia natsikaritra sehatra maro ary tsara teto Madagasikara nomen'izy ireo ohatra tamin'izany ny tontolon'ny fizahantany ny asa tanana eo ihany koa ny mbola fahalalan'ny toerana ahafahana manangona foto-drafitrasa eto amintsika rehefa nahare izany ny Economic Development Board of Madagascar na ny EDBM dia namolavola ity tranokala iray antsoina hoe Aiged Madagasikara ity tranokala entina mampafantatra n'izao tontolo izao ny sehatra maro hita eto Madagasikara io zany ny projet ana promotion ny investissement ny Madagascar ny nanositao solliciter zany zay solliciter investisseur zany zay tonga aty amintsika aty dia io site vaovao io plateforme vaovao io zany mamea information rehetrarehetra momba ny Madagascar tranokala ihany koa izay isarihana ireo mpampiasa vola vahiny ampiasan'ny volana eto Madagasikara amin'ny alalan'ity tranokala ity araka izany dia ampitomboana eto amintsika ny fampiasam-bola mivantana avy any ivelany mikarakara ny fanatsarana aloha voalohany indrindra ny tontolo amin'ny fampiasam-bola dia anisan'ny asany ihany koa ny fisintomana amin'ireo mpampiasa vola na malagasy na vahiny ny fampiasam-bola moa zany dia mety misy endriny maro samihafa vao resaka ao teo hoe ahoana ohatra ny fampiasam-bola malagasy na hitady an'izany fiaraha-miasa zany ny DBM manokana aloha zany ny mpiasan'ny DBM dia mampifandray an'ireo mpampiasa vola vahiny izay mitady fiaraha-miasa amin'ny mpampiasa vola malagasy tsy voatokana ho an'ny vahiny ihany anefa ity tranokala ity fa afaka mitsidika ny tranokala Aiged Madagasikara avokoa na isika eto an-toerana azy satria dia ahitana fiteny samihafa raha teo ny tranokala Aiged Madagasikara any ivelany kosa nilaza ny latsaka ho filoham-pirenena ao Brésil ihany i Lula amin'ny volana oktobra izao etsika ilany kosa nanambarany be ny tanàna teo aloha Fernando Ada fa maro loatra ireo fanasoketana Lula izay mety bazy amin'ny fifidianana natao amin'ny volana oktobra izao na dia any amponja azy i Lula dia fantatra fa hirotsaka ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izy ny volana oktobra ho avy izao mpanadiny antoko kakavy maro no nanao hetsika tao Brasilia omaly tetsaka ilany kosa dia nametraka ny antota taratasy filatsahako fidiny ny avy amin'ny antoko miasa raha ny nambarany be ny tanàn'ny Sao Paulo teo aloha Fernando Ada dia tsy hoekena ho izy ny filatsahako fidiny Lula no ireo fanotsorapotaka atao aminy tiako zao raha miaraka amintsika eto i Lula fantatsika tsara ny zava-misy eto Brésil amin'izao fantatsika fa nofandriany Lula tsy mbola tanteraka hatramin'izao kosa ny fitsarana azy mba tsy ahafahany mirotsaka na dia tsy mbola voaporofo aza ny eloka vitany marina fa nanomboka ny volana aprily teo dia manefa sazana 12 taona noho ny resaka kolikoly sy famotsim-bola i Lula izy izay efa nitondra indroa taona ny taona 13 sy ny fotoana 12 mbola eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany nahitana asa fampiroroana indray tao Kabola omaly vokany olona maherin'ny 70 namony eny tsy mbola voafaritra kosa hatreto ny tena isan'ireo naratra nandritra izany olona maherin'ny 70 namony eny tany Kabola vokatry ny asa fampiroroana tao anatin'ny sekoly silamo shita ilay mpanao viveriny any no nanatanteraka ny asa ratsiny
mpianatra avokoa ny akamaroan'ireo niaran-doza tamin'ity asa fampirorona ity tsy mbola voafaritra mazava koa satria eto nisan'ny mpianatra eto anatin'ilay sekoly nandritra izany. Ora roa miala ny renivohitra tao anatin'ny ady tanteraka ny tanàna raha ny antotanisa farany dia manodidina ny 10 hatramin'ny 50 ny olona niaran-doza tamin'izay asa fampirorona izay. dia iny miresaka avy any ivelany iny ankoa aloha no manakatina ny pejy ho an'ny tapany voalohany ireto indray ny zanam-pandaharana hoarosarao anatin'ny tapany faharoa. Tovolahy iray 20 taona izay efa niaritra fandidiana indroa no ny fisian'ny loka tamin'ny tsinainy no jerentsika ao anatin'ny SOS. Ny tantaran'ny Etany Swanborn ny tovolahy 20 taona ny safidy ny hiditra amin'ny sehatra politika no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo zanam-pandaharana roa ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Jery Edouard sy ny vahiny, ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray.